tsirairay. Ny hahatongavana eto Madagasikara izany dia hanana mba hahafahan'i Madagasikara mivoatra ary mitohy ary misoratra ao anatin'ny plan initiative emergence ny de Madagascar. Efa hitantsika moa izao ny fitombon'ny resaka tsena amin'ny resaka fanamboarana, asa fanamboarana trano sy ny fanamboarana projet eto Madagasikara, dia izahay anisan'ny nanintona anay izany hipetraka eto Madagasikara ary koa hanome simenitra manaraka ny manaraka ny kalitao sy manaraka ny fenitra, simenitra manara-penitra ho an'ny Malagasy tsirairay avy. Izy aloha izany dia simenitra 22 5, 32 5, 42 5, ireo simenitra ireo izany ny simenitra fampiasa ny Malagasy andavanandro. Ny tsy hoe tsy hoe misy maha samy hafa ihany izy izany fa ny ny marque Fosa izany no no maha samy hafa azy amin'ny simenitra izay misy eto Madagasikara. Izany hoe izy io ny sakan'izy io izany dia efa amin'ny teny malagasy daholo, izany hoe azon'ny Malagasy tsirairay avy izany no no mampiasa azy. Ilay izy moa izany, iny moa ilay efa naveriko teo hoe ilay fonony izany efa hoe loko anankiray, fomba fampiasana anankiray. Izany hoe raha hanao trano ianao izany, rihana iray miampy inona moa izany, trano anankiray misy rihana anankiray izany dia amin'ilay fosa veravera ity, fosa maitsomaitso no anaovana azy. Raha ohatra izy hoe rihana, trano anankiray misy rihana hatramin'ny efatra, afaka ataonao amin'ilay fosa mangamanga, dia Raha mihoatra an'izay izy izany, ny antony ireo fanamboarana tetezana, fanamboarana toro, fanamboarana barazy dia afaka ataontsika amin'ilay fosa menamena izany na ilay fosa miloko bordeaux, arakaraky ny besoin an'ilay filan'ilay entreprise no nampisy an'ilay hoe CEM 2 na ilay hoe CEM 1. Izany ilay fosa maitsomaitso sy ilay fosa manga izany, io no tena ho an'ny sarababem-bahoaka ny sarababem-bahoaka malagasy fa reto izany natao ho an'ny projet izany sy natao ho an'ireo olona manana tetikasa vaventy hoe ohatra hoe hanamboatra trano be ohatran'izao na resaka tetezana sy ny anona ohatr'izay. Dia amin'izao aloha izany zahay izany mba hahafahana hoe miditra eto amin'ny tsena eto Madagasikara izany dia nanafatra aloha izany izay ireo fanafarana ireo manaraka ny fenitra misy eto Madagasikara sy ny fenitra misy manerana an'izao tontolo izao ilay izy fa efa notenenin'ny tale jeneraly teo moa izany fa à terme izany ao aoriandriana kely ao hametraka an'izay cimenterie izay any Toamasina.